Tsy vavah kosa hatramin'izao ny olana mianjady amin'ny mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala hatreto aloha dia mbola mangataka ny siny ny fanendrena minisitra vaovao hitantana izany ministera izany ireto mpiasa ireto. Laza hoe ministre zay ny olona nangatrahanay zay dia ny président de la république, le président de la transition sy ny premier ministre. Reo zany dia efa nanaitsy zany ny premier ministre hoe fampiresaka aminay fa reto le olona ato ambany indray zany no mampirororo zany mampime zany zay mampirororo indray zany zay ho tapahana karamany degrevy ny mpanapa-kevitra zany dia milaza hoe iresakitsika ny tsy mpanapa-kevitra milaza hoe tapahanay mitsaramanareo zay no natonga hoe mampime satria zay tsy matahotra an'izay satria tsy andraikitra zareo no manapaka an'izay hoe tapahana na sy tapahana. Secrétaire général moa tamina réunion de staff dia efa niresahan'ny premier ministre hoe mialy ianao sy ny directeur général ny forêt. Izay zany efa nitenen'ny premier ministre tao anatin'ny réunion de staff. Io zany zany tsy manana fahefana anapaka karamatsony izy. Emmanuel Kotovay indray dia zao ny zavatra décret zany no mandritrana ny organigramme ministère. Raha misy fanovana atao amin'io organigramme io dia décret ihany no manovana. Tsy mbola nisy fanovana zany ao anatin'io décret io. Noho izany ao anatin'io organigramme io dia tsy misy représentant du ministre zany ao anatiny ao. Noho izany zany ny toerana misy Emmanuel Kotovay iny dia karazana structure informelle ihany ao anatin'io organigramme io. Karaha structure informelle ianao zany tsy manana izay andraikitrao sy tena zara asanao anatin'ny ministère dia tsy manana lalana ianao hanapaka karama. Noho izany tsy dia raharaha raiky io izay teny fanamenina fotsiny anatoana izay. Rehetra ny manahirana maso dia zao ho an'ilay mpiasa madinika dia mety hatahotra an'izay tokoa izy fa ny olona lehibe ohatranay ngamba dia tsy hatahotra an'izay.